Hanatsara ny kalitaon'ny fampianarana sy agnampy ireo mpianatra mba ahay mamorona asa ho an'ny tegnany manokana no tanjony SISFA sy IZIA amin'ny fampiofanana izy ataony, hoy ny tale-panorona ny SISFA sy IZIA Olivier Razafindranosy. Ka mety eto zany anatsaratsara isan'andro foana na eo kalitaon'ny fampianarana eo amin'ny effectifana mpianatra fa indrindra moa ny IZIA sy SISFA moa tsy mijano mpanofana foana fa io koa ny insertion professionnelle, fitadiavana asa ho an'ilay zaza vao mivoaka avy eo, ny mpianatra vao mivoaka avy eo azafady, satria tsy vitany hoe hipetraka manofana fotsiny zany zay fa micréer emploi matetika mihitsy micréer emploi. Tsy miformer chômeur satria ireo asa ataontsika io voalohany indrindra ny manahirana mihitsy ny mpampiasa tsy mipetraka amin'ny toeran'ny mpampiasa. Ohatra zao tsika hoe anao recrutement na sage-femme mampiasa ny fahasalamana zany raha ohatra ka nandalo école, recrutement par compétence fa tsy recrutement par expérience. Zany tsy hain'olo maro hoe 5 ans d'expérience anao vao alainay asa. Non, les zaza nge efa nianatra dia efa expérience ho azy satria manao stage zareo ary validé, azahoandreo note, azahoandreo moyenne. Zany mahatonga hoe recrutement par compétence fa tsy recrutement par expérience. Dia tsy manamboatra chômeur lavitra zay mihitsy zany chômeur zany fa le olo fo misafidy angambany hoe ty janona bénévole izy dia vita io fa dia dodomin'olo isan'andro ange ny olona raha vao paramètre zany. Les meilleurs no isan'ny teny filamatra ity institut ity. Tratra ny tanjona tamin'ity taogno 2024 ity no ny fahaizan'ireo mpampianatra mampita ny fahaizany sy ny fahazotoan'ireo mpianatra mandrato fianarana ao amin'ity sekoly ity ihany koa. Amin'ity nazaka ny antsoina hoe le meilleur eky izy satria tsy dia fomba fa teneniko fotsiny ny major de major tamin'ity hoe virgule fotsiny ange tsy na 20 sy 20 tonne moyenne générale ange dikan'izany feno tanteraka ary mihatsara zany ny formation. Nototosaigna ny zoma 20 oktobra lasa igny ny fanaovan-tsonia ho mariky ny fagnamafisana ny fiaraha-miasa nisy teo amin'ny IZIA sy COCONI momba ny commerce international sy ny management. Lehibe izy io satria raha ny fandinina ao amin'ny IZIA dia manaraka tsara atsika amin'ny fanatotoloana amin'izao fotoana zao fa i Madagasikara mba anisan'ny grenier amin'ity taona aty amin'ity 3e millénaire aty fambolem-bary ka izy sina amin'izany resaka ny management sy ny commerce international tafiditra tsara anatin'izany fa indrindra ny tourisme koa mety tafiditra ny resaka fambolena zany. Ny zoma 20 oktobra teo no nataony ny famoahana ofisialy ireo andian'ny fahafolo miisa 30 ho an'ny SISFA ary andian'ny fahadimy miisa 20 ho an'ny IZIA izay nisalotra agnarana hoe fitaratra. Tourisme et hôtellerie, commerce international no lalam-piofanana izay sitrahany ireo mpianatra ao amin'ny IZIA raha sage-femme, infirmière généraliste, infirmière de la santé mentale ary infirmière des techniciens de laboratoire no iofanana amin'ny SISFA.